Fahenina e! Misaotra an'Andriamanitra tsika fa mihaino andro tsara be toy izao. Fantako ny fahatongavanareo fa tena fitiavana. Za koa maro fitia be dia be e! Mafy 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 ilay horakoraka ho an'i Nene! Misaotra tompoko a! Tonga eto ianareo avy ao avara-tanàna, Ambatolampy, Andranomena, Ambohidroa, misaotra sy mankasitraka e! Misaotra e! Fantatro ny mangirifiry ny vahoaka, fantatro ny zavatra mafy iainanareo nahiditra ny taona maromaro izay, ka ty aho tonga hijoro hitarika anareo ho modely amin'ny lalana tsara ho an'ny Malagasy e! Marina izany sa tsy marina e! Marina izany, marina izany, marina izany. Ary ataoko miangatra kely, ataoko ambonin'ny rehetra nareo eto amin'ny boriborintany fahenina e! Lamako! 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 Avereno! Atabaro! Neny! Atabaro! Fa alohan'ny hanombohako hoe inona ny fotodrafitrasa atao eto amintsika dia maniry indrindra Neny, mangataka indrindra mba hivahoaka iray hina isika, hiray saina, hifanome tanana, hiasa tsara isika, hiasa mafy satria ny Tompo toa dia iombonantsika rehetra e! Marina izany e! Ampy izay ny lasa fa tonga kosa isika rehetra haneho firaisankina ary ny tombontsoa Dia atao ho an'ny daholo be e! Marina izany e! Ka zao ary, nandeha teny aho dia mila jiro ety amintsika a! Ataovy mafimafy le horaka amle jiro. Ataovy mafimafy le horaka amle jiro. Satria rehefa mazava ny tanàna dia misy ny fandriampahalemana. Ho amboarina koa ny lalan-kely e! Misaotra Neny, misaotra Neny a! Nandeha teo mantsy Neny dia ohatran'ny nitady tafitonoka. Maika moa fa nareo mivezivezy eto isan'andro mahonena mihitsy e! Zany mihitsy e! Ary izao, ny rano no tena fiainana. Ampiana ny borne fontaine sy ny bassin ety amintsika! Marina izany, marina izany, marina izany. Fa dia tsy maintsy mampiseho firaisankina hoa tsika Malagasy a! Dia aza matahotra koa fa jereko akaiky ny tanora, hijery ze momba ny mahamora ny asa ako ary ny ankizy dia omena cantine scolaire! Misaotra Neny, misaotra Neny, misaotra Neny a! Fiarahana fahenina! Atsangano ny tanan'ny tanora ary jerena raha maro tanora eto hitan'i Neny. Atsangano ambonimbony ny tanan'ny tanora. Reny Neny tanora miandany anao. Oay! Sarobidy amiko nareo satria nareo no avin'ny firenena e! Misaotra e! Ary dia mino sy matoky aho zany amin'ny 31 jolay, firy le numéro? Six! Fidio ny enina fa. Tsy hanenina! Avereno kely indray mandeha henoko tsara hoe. Fidio ny enina fa tsy hanenina! Dia misaotra antsika rehetra. Ary dia ny ara-pahasalamana koa tsy adino satria mila an'izany tsika, asiantsika dispensaire ety e! Misaotra Neny, misaotra Neny a! Misaotra Neny a! Dia zay ary fa nampizara le ze tsy nahazo tery ambony tery moa fa tsisy ataoko tsy mahazo ny zanak'i Neny rehetra ary engarako tsara daholo ze eto. Tandremo tsara amin'ny fifidianana fa hisy ny fifampanonanana, hifaninana tsika ka ze mahazo laharana ambony Dia omeko fotodrafitsara aloha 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 noho ny rehetra e! Manasa manasa manasa. Ary arovy tsara ny safidintsika fa mila mivoatra isika eto. Arovy tsara ny safidintsika rehefa milatsaka ny vato e! Zay efa mandra-pianga tsy ho ela dia mbola ho avy matetitetika na efa lany ary. Hoe horakoraka be! Andraso aloha averintsika kely amin'izay. 31 jolay.